Manolotra ny arahaba tompoko. Ny tsiokan'ny alezaina ny varatraza no mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara ato anatin'ny 3 andro manaraka. Araka izany ara dia vinavinaina andrahona na anjombona hatrany aloha ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny, arahana orana malefaka izany. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany kosa dia andrahona na anjombona izay mety arahana erikerika manify izany indraindray. Raha mahakasika ny rivotra kosa indray dia mbola ho mafy hatrany aloha ny fitsokany hatramin'ny alahady ho avy izao ho an'ny afovoantany, ny tapany avaratr'i Madagasikara ary saiky manerana ny morontsiraky ny Nosy moa izany. Ny, izany hoe saika mbola hangatsiaka hatrany aloha izany ny andro amin'ny ankapobeny ato anatin'ny 3 andro manaraka. Raha mahakasika ny any an-dranomasina kosa indray ary dia foana aloha ny filazana ny amin'ny fisian'ny alon-drano vaventy tany amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny. Fa na izany na tsy izany aza, mbola mitoetra hatrany aloha ny alon-drano vaventy any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny hatramin'ny rahampitso maraina izany. Vinavinaina hihena miandalana kosa izay mankany amin'ny rahampitso tolakandro. Ny any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'i Madagasikara, izany hoe manomboka aty Ankapodambro ka hatrany Toamasina dia misy alon-drano vaventy mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 3 ka hatramin'ny 4 metatra mihitsy moa izany indraindray, izany hoe anonja be izany ny ranomasina, ahery izany indraindray. Ho an'ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono ny ranomasina any avara-, any morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana iny izany dia araho antsakany sy andavany ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony eny mba hisorohantsika ny loza mety hiseho. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny raha toa kosa ka andrahona mety arahana erikerika manify ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana hatrany ny aty amin'ny faritra atsinanana, Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mipaka hatrany amin'iny ilany atsinanan'i Ihorombe sy Matsiatra Ambony iny izany. Ny alina kosa no vinavinaina hahazo an'izay orana malefaka izay ny aty amin'ny faritr'i Sava. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Sofia sy Diana. Raha toa kosa ka andrahona mety arahana erikerika manify ihany indraindray ny aty Analanjirofo, Alaotra ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso izao dia vinavinaina manodidina eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 9 degre eo ny ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, raha toa kosa ka 16 ka hatramin'ny 18 degre eo ny maripana ambony indrindra. Amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny dia eo anelanelan'ny 16 ka hatramin'ny 28 degre eo, raha toa kosa ka 16 ka hatramin'ny 31 degre ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Manainga hatrany amin'ny 33 degre mihitsy moa izay any amin'ny faritr'i Boeny sy Sofia any izany. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.